Atolotry ny XL Rahateo anao mandritra ity herinandro ity. Ny tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Ilay fasan-dRabemalo. Nosoratan'i. RMK Rovaniaiko. Ireo mamelona ny tantara. RMK Rovaniaiko, Michela Randriambelison, Adèle Raharisoa, miaraka amin'i Tsitohaina Arinaja, Daniel ary Ravel Larson. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Stéphan Rakotomanana. Nanatontosa Anoko ny nofy. Anio no andro voalohany. Misy tena mafy loha mihitsy eto amin'ity tanànantsika ity ramatoa ity a! Aiza ve ka impiry tenenina hoe tsy maintsy mandalo atao fizahana ato amin'ny commune ny vahiny izay tonga nefa mbola misy miditra an-tsokosoko ihany. Ka ireto sefom-pokontany ireto mihitsy anie ireny no tena mafy loha e! Tsy mba mamy tenenina fa manao izay tiany sitrapony avokoa. Fa tsy maintsy hahazo izay anjarany avokoa ireo ka! Tsy mahalala an-dRandimby angaha? Jereo fotsiny aloha izay fikany re a! Rehefa tsy milamina dia tonga dia ataovy amin'ny fanaovana azy. Ianao indray ve moa no atoro an'izany e? Tsy atoronao amin'izany mihitsy re za ry Mira a! Talentako io ary tsy sangisangiako mihitsy rehefa miseho mafy loha. Fa ianao ity marina ve izany ry Dimby dia tsy ho afaka amin'ny fanompoana an-dRabemalo ity mihitsy a? Poa! Hum! Aza miteniteny foana ry Mira a! Heverinao fa lany tamin'iny fifidianana iny angaha raha tsy teo Rabemala? Hum! Dia lasa mpanompo sampy izany ny ben'ny tanànan'Ambohimahazina ko! Fa tsy za rery ramatoa ity fa tsika mihitsy a! Aza manala tena eo ty ianao. Hum, ary karakarao ny sakafo fa mbola be no eritreretina e. Za angamba tsy hazoto homana fa aleo alaiko ny sakafonao. Dia ahoana lesy ry Serge a? Ah! Manao ahoana akia nareo a? Nahazo namana vaovao be tsika izany a! Ie, fa somary saro-kenatra kely izy io. Humm! Hitako ny tsy miteny mihitsy ko. Mitady ny humm indray ny akama a! Fa izany aloha eo ihany fa misy taratasy avy any amin'ny tany an-tsekoly ity ry Serge a! Elah mantsy efa efatr'andro izay tsy nianatra dia tsy mahara-baovao intsony. Hoe akia jereko izany e! Ity? Sa efa namaky an'ity ndry? Ie, efa novakiako ihany fa vaovao tsy dia fahita firy no hitako tao e! Ah, fa tsy dia fahita firy ahoana akia? Ka hanao stage any amin'io toerana voalaza io hono isika e! Nefa tsy eny amin'ny CSB deux toy ny mahazatra antsika fa. Fa aiza akia? Eo amin'ny commune hono e! Manao test médical an'izay vahiny miditra ao amin'io toeram-tanàna io. Ka inona koa akia ny stage atao amin'izany a? Sa misy vahiny tonga foana eo amin'ilay commune isan'andro? Ka izay indrindra anie ry Serge e! Rehefa misy vahiny tonga ihany hono isika vao miasa. Nefa anie dia taratasy niaraka tamina lela vola maromaro ity e! An! Izany hoe efa tamin'ny karama izany? Mety izay ngamba. Ko maninona no tsy ireny dokotera efa za-draharaha ireny no makany ka? Dia tsy haiko lesy fa dinidiniho tsara dia tongava eny an-dramose hono izay vonona. Mba ela koa izany zanako izany vao tonga ka. Aiza ve ka efa tamin'ny 6 hariva no niala tany Antananarivo dia izao mbola tsy tonga ihany. Izy koa nefa notenenina hoe aleo migadona mazava aty e! Ny azy dia izao hanao laval izao ihany. Aody ry Neny a! Oay, mety izany kosa angaha misy ka! Ie, izy kosa izay e! Ah, mandrosoa anaka! Manahoana Neny? Ary midira haingana re fa ze lozanao mihanahana eo e! Oadray, hay ve ka misy namana ianao e! Mandrosoa re tsy a! Niarahaba anay tsy valindry Neny fa ny trano ihany nataony tsara ity. Fa misy inona ry Neny no toa ohatry ny kôtikôty be izany ianao a? Aa! Tsy nisy nanaraka ve nareo anaka? Iza no nanaraka anay eo ry Neny a? Andro efa alina be izao. Efa amin'ny 12 ora alina anie izao e! Ko raha tsy mpamosaviko hivoaka amin'izao. Ka izay indrindra mantsy, amin'ny maha alina ny andro no mahatonga ahy manontany anao e! Satria ny alina manko hono tsy mba namana ko! Fa nga mbola tsy milamina ihany ny tanàna aty ka? Aa nga! Aleo alaiko ny sakafonareo dia matory avy eo fa reraka nareo e! Rahampitso isika miresaka tsara. Fa angaha efa voasady ry Mika? Ie, fa inona no mahagaga anao amin'izany ry Neny? Ny zanaka anie no tokony hifoha alohan'i Neny e! Sady efa zatra mifoha maraina koa aho dia tsy mety intsony e! Ka na zany aza e! Olona vao avy nanao voyage avy lavitra anie ianao ry Mika e! Tokony mba haka aina aloha ka! Za aza ry Neny efa avy niantsena nividy ny sakafontsika maraina ka! An! Fa iza no tena anao hoe mivoaha tato ianao ry Mika? Maty aho zanako tokana aman-tany. Marina tsy efa nisy nahita tany io. Tena loza nahazo ahy raha henon'ingahy Mera hoe nampiditra vahiny nefa tsy niteny taminy akory. Mika anefa sady tsy taizana aretim-po no tsy mandray zava-mahadomelina. Tsy hahamenatra an'ingahy Mera mihitsy ny hanao sorona an'i Mika na dia fantany aza hoe zanako. Fa ianao ve ry Neny mbola te hatory an? Angaha za tsy mahita lalana no tsy avelanao hivoaka? Sa heverinao farabemalo ary aho ka atahoran'ny olona ny endriko? Poa! Ah! Aza manonona izany Rabemalo izany ianao ry Mika fa mampihoron-koditra ah! Njay ary ny anao ry Mika! Tsy azoko mihitsy ry Neny ah! Fa misy inona e? Mefy nareo fa vohaiko ny trano loha e! Sss! Iza koa ny afony ao? Hum! Madame Rondro? Misy ilavanareo hamaika angaha tompoko? Ie, ianao sy ny vahininao mihitsy no ilaina. An? Vahiny iza madama? Za angaha manam-bahiny? Mbola mandainga ihany ianao a! Miksa ianao hitadiavanay azy rehefa tsy hanolotra moramora. Fa ahoana izao ry Neny a? Aa, avelao nareo izay e! Tsy mila resaka lava be fa manaraka anay nareo. Ndao ry Rondro a! Ty lozako marina. Dia izaho ihany no nanolotra ny an'ny zanako amin'ilay tsy mahataho-tody. Aa, andeha hingavy any amin'i Monsieur le maire aho fa tena tiako ny zanako e. Aleo mihitsy izy alaiko any amin'ny birao any ao ambony ao. Ody ô! Ody tompoko ô! Mandrosoa! Ah! Madame Rondro mpiasa mafatrapo. Mifona re ah! Aza vonoina re ny zanako fa tsy manana ankoatra an'iny anie ahy e! Ee, ny zanakao anie ka tsy ho vonoina fa ho atao sorona fotsiny eny amin'ny fasan-dRabemalo e! Anio alina izany! Aa, mifona re ah! Aza ataonareo sorona ny zanako! Aleo izany hisolo ny toerany re ah! Ee, aza mitapitapy e! Ramatoa Rondro a! Misaora ianao an'Andriamanitra fa mbola tsy tao anaty lisitra ny anaranao, fa ho avy tsy ho ela izany raha izay no tediavinao. Mba afaka mahita an-janako farany ary ve aho alohan'ny hikipian'ny masony e? Hum. Ao eto aty lesy le zazalahy sy ny olon-tiany ao a. Hum. Reo izy dia diniho tsara. Ny zanako! Etsy aloha fihiniko farany ianao. Fa fihininao farany ahoana ry Neny a? Fa nga zay ho faty no hoe ho fihininao farany? Raha mba fantatrao mantsy ry zanako a. Ary inona hono ity mahalasa saina an'i Rondro eo e? Sao dia mieritreritra ny hanao ketrika hafahafa fa tsy enao ny mizaha ara-pahasalamana fa efa misy stagiaire tonga ao a! Sady toa karazan'le tsy mandray zava-mahadomelina ity zanakao ity ko! Tonga soa daholo isika e! Eto amin'ity tanàna ity no atao hoe Ambohimahazina. Dia ito itoerantsika ito ny commune. Eto isika rehetra no hiasa sady hanao stage mandritra ny iray volana eo ho eo. Dia samia ary maka ny efitra sahaza azy ny tsirairay e! Serge a! Ahoana? Nandefa sms ny ben'ny tanàna fa tokony hiasa avy hatrany hono isika fa misy vahiny roa vao tonga ao. Aiza akory Diamondra? Dia tsy misy fakana aina akory ve fa tonga dia miasa avy hatrany? Ka za no mibaiko ry Serge a! Tsy afaka mandà isika. Hiasa nefa ilay asa ho atao aza tsy fantatra akoriko. Ka ho avy eo hono ny vadin'Ingahy hanazava amintsika izay tokony hatao ka. Ok ariko. Ny tarigetra antsika anie lesy ny ho vonona foana rehefa ilaina na andro na alina e! Raha olona marary dia ie, fa ity indray mitoraka ity toa hafahafako. Tsy maninona lesy fa reveo ah. Natolotry ny XL Radio anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ilay fasan-dRabemalo. Nosoratan'i. RMK Rovan'ny Aiko. Reo hamelona ny tantara. Michel Randriambelison. RMK Rovan'ny Aiko, Adèle Raharisoa, niaraka tamin'i Tsitohaina Arinaja, Daniel ary Ravel Arson. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Stéphan Rakotomanana. Nanatontosa, Aniko ny Nofy. Mbola hitohy.